Nosoratan'i. Any Nofy. Holalaovin'i Tahina Nantenaina. Daniel. Miaraka amin'i Miora. Nayaravi. Ary Ny Antsa Randrianarisoa. Nandrindra ara-teknika. Ramose Tatanta. Nanatontosa. Axiel. Ody ô! Ody ny ato e! Ato ihany ve ianao ry Felana? Njiva! Oay! Manahoana ianao? Salama tsara akia Malala. Ndry no manao ahoana? Salama tsara ihany koa? Tsy dia salama io ry Njiva. Izany? Ie, izay no tsy nidinako teny an-tsaha. Fa andao aloha mandroso dia mipetrapetraha e. Izany ve akia? Eny e, dia iniana izany no lasa aiza amin'izao? Izy no lasa nandeha nanondraka any an-tsaha any akia. Mahandro sakafo ato ny ataoko izao. Nalahelo kely an-dry aho dia mba nandalo nitsidika kely. Mampalahelo ahy ianao tsy salama izany ka. Efa mba nihinana fanafody ihany ve nefa? Aiza moa letsy ny ahitana vola atao fanafody izany a! Natao ady gasy tato fotsiny dia efa tsy dia maninona intsony a! Hitako mbola mivotsy sy mangana kely ihany ny tarehanao. Mba asehoy kely hoe hojereko ilay tongotrao. Io lesy a! Io izao dia mbola tsy dia nihina firy ilay izy. Mbola mivoty be foana. Antray akia. Tena mampalahelo ity izy. Fa izao no teniko anao malala. Hoe ahoana akia? Tonio ihany ny fonao raha sendra misy zavatra mampalahelo na mahatezitra. Tsy mety amin'ny fahasalamanao izany manko. Efa miezaka akia ah. Efa mba manao izay hampifalifaliana ny foko ihany koa. Izany mihitsy akia. Ndry nefa soa mba te handehandeha hivoaka kely any ohatra na ohatr'izany. Malalaka tsara manko raha mba te hivoaboaka ndry. Za ange letsy mbola tsy dia salama araka ilay nolazaiko an'lah teo e. Eny e! Tsika ange akory tsy dia hoe handeha lavitra be e! Sady ilain-dry mihitsy izao izany mba mivoaboaka kely izany ialana amin'ilay mihiboka be ato. Mila rivo-baovao kely ndry. Raha izay angamba dia tsy mampaninona ko. Dia aiza anefa no entin'lah ka? Humm! Eny an-tsaha eny ihany ka. Eny izao mba mahafinaritra. Tian'ny malalako? Tiako be ka! Dry! Hay ve misy vahiny tsika ato e! Manahoana Njiva? Oay, salama tsara ary neny Voahirana fa ianao no manao ahoana? Salama tsara koa anaka a! Efa ela angaha ianao no tonga teto? Hum, vao tsy ela akory ka. Vao 10 minitra teo angamba raha be indrindra. Hay ve e! Ka hitako ny tsy mba rosoan'ny felana zavatra hohanina akory ko. Ah, tsy maninona re a! Aoka izao, aza misahirana fa tsy maninona. Na izany aza ko. Fa eny e, inona hono ny vaovao mba ho entinao anay mianaka aty ry Njiva? Humm, tsy dia manam-baovao re ary ny eny Voahirana fa nalahelo kely an'ity namako ity fotsiny aho dia mba nandalo a. Sady toa hoe tsy dia salama hono izy io. Ie, mbola tsy tena salama tsara mihitsy izy io anaka. Alina tontolo izay ary izy an. Zara raha mba natory. Dibotra ny maso tao am-pandriana tao fotsiny. Izany ve ry Neny Voahirana? Tena mampalahelo izany. Fa fehezo ihany ny fihetsem-po akia ry Felana fa tsy mety amin-dry marary fo io ange izany e. Kony a! Eny lesy a, efa miezaka a. Izao mihitsy ange le tena tsy afozako an'ity bebe e. Eo hoe somary miodina kely jereko ny bika. Zay. Elah ty koa dia manao izay mahamenatra ahy mihitsy ka. Fa nga tsy inona be mihitsy izao bikako izao? Drais, taky ny inona? Tena tsy diso safidy mihitsy aloha za naka an-dry ity e. Sady taviny, ny volony, ny orony, ny masony. Jereo koa ange ny molony e. Mahafatifaty mampite hanoroka mihitsy ange e. Ah, aoka izay fa menatra be aho ka. Sa ny anao izay haboramena eto mihitsy no tanjon'ny lahy e? Ka marina kosa ange izany bebe e. Tena tsara ange ndry e. Ataoko hoe tsy manam-paharoa satria tokana ato am-poko. Ndry ny mpanjaka vaviko akia. Tsy atakaloko sady tsy itambarako amin'iza na iza. Mbô e! Izy daholo ve izany aloha e? Oui akia bebe a! Ialahy ty koa dia mahay mampiresaka ka. Fa izao koa no angatahako an'lah a! Hoe ahoana akia? Inona indray izao ny zavatra tian-dry angatahana amiko? Tonga dia lazao fa tanterahako n'inon'inona mihitsy e! Tsy tiako intsony elah mifandrairay amin'iny felana iny. Ataovy mbola tratrako nge fa nahazo amiko elah e! Hay ve ze zany e! Kalamin-dry bebe fa efa nataontsika tsara fitra raha zay iny sipa iny ah! Efa tsy miaraka amin'iny intsony aho zao fa efa tapitra ny mandahany! Efa indry indray zao! Azon-dry? Humm! Fa mba manontany tena ihany aho hoe mba inona loatra ary ny itiavan'lah an'iny sipa tsy dia mankaiza firy iny e! Zany raha mba mahakarakara vatana fa dia ohatran'ireny tambanivohi-bavy be ireny foana ny paoziny! Humm! Ka na za koa aza ange akia mba gaga hoe odinina loatra no nampiasainy nentina nanambaboana anah e! Mety hoe nitapina koa angamba ny masoko tamin'izany dia tsy nahita ny haratsiany intsony aho. Dia mahagaga ka! Za indray no menatra hoe iny hono no mba ex sipako. Hum! Ko raha izany ara dia inona no mbola mahasaro-piaro an-dry ny amin'ny mety hifaneraserako aminy ka? Za angaha moa saro-piaro e! Fa ahoana? Mahatoky valeur tsara raha zao sipa izao. Manala baraka ny mahita anao mitakisikisina amin'iny. Na iny aza ve tsy mbola misy fofona tain'omby na tai-kisoa amin'izy miara-miaina amin'ny biby ao? Na izany kosa aza akia mba moramora ihany ny vavan-dia fa aza dia diso manambany olona loatra ohatr'izany a! Hum! Mba efa norokorohako sy nanaovako an'izao rehetra izao ange iny na dia izany aza e! Jereo moa ty ianao mbola miharoharo azy be eo ihany. Ko izany no marina ko. Ko naninona raha tsy niaraka taminy tany ihany raha handokandoka sy hiharoharo azy eo? Zay indray dia mahatezitra an'i Malala a! Ary aoka izany izany resaka izany sao mampifamaly eto indray ka! Ka ianao ihany tsinona no manome fahasorenana eo ka! Eny e! Mifona ry ahy e! Ary ndao amin'izay aloha hiala teto fa mamay be izany andro izany ka! Aleo mifindra toerana hafa. Ndao! Dia izany akia ry Felana. Aza manahy ndry fa za eto vonona hanaisotra ny fery ao anatin-dry. Hiezaka hampivaly ny fonao sy ny sainao. Ndry. Misento lalina ianao. Jereo fa mitady hirotsaka indray ny ranomasony. Felana. Oka moa za e. Misaotra anao ary Njiva. Eny e. Mafy tokoa ny takaitra navelan-dreniny faharavan'ny fitiavako sy Loic ireny. Nirongatra indray ilay aretim-poko fony fahakeliko. Namela takatra ratsy tamiko iny. Humm, Felana. Njiva. Tsapako dia tsapako tokoa akia izany a. Saingy aza adinoina fa mbola ho avy ny andro hahasitrana tanteraka ny fonao. Avelao ny fotoana noho ny asany ry Felana. Ndry ange vehivavy tsara e. Tsy very anjara izany ndry. Efa eto aho hanasitrana ny fonao. Na izany aza, mbola tsapako mikiky ny foko ao ny aretin'ny fahadisoam-panantenana. Mbola misy tandindon'ireny nofy ratsy niainako ireny ao an-tsaiko ao. Tsy mety afaka ny eritreritro ilay lefona nanatrobaka ny foko. Nefa ange mba soa ihany no vitako tamin'ny fitiavanay. Tsy mbola namadika na nanitsakitsaka ny tokim-pitiavana nomeko hatramin'izay. Ka dia nahoana e? Nahoana ny ratsy ny asetriny ahy? Sao mba tsy rariny e? Felana ô, hitanao iny masoandro omeny efa madiva hody iny e? Ohatran'iny izao mahazo anao izao. Tsy ela dia hanjavona teo iny. Tsy ela dia tsy ho hitan'ny masonao intsony fa halentiky ny ranomasina any. Toa izany koa izany nofy ratsy mitapikitra ao an-dohanao izany. Ny fotoana no hanaisotra azy. Miampy ny tenako hanampy anao hanadino ny lasanao. Toy iny ve hoy ianao? Androany iny ny andao ahy tsy ho hitako intsony. Fa hiverina hipoitra sy hibaliaka eto amin'ny fiainako indray iny rahampitso. Dia toy izany hatrany. Dia tsy mino ve ianao fa indray andro ianao hanadino ny lasa feno ratra ao anatinao? Tsy haiko. Mety ho sarotra ho ahy izany aloha raha amin'izao e. Eny e. Tsy manome tsiny anao aho saingy maharary ihany koa ny foko hoe za no tiavinao amin'izao kanefa mbola olon-kafa no mameno ny sainao sy ny fonao. Izany hoe tsy misy dikany aminao izany ny fisiako? Tsia ry Njiva a! Tsy izany kosa e! Tia anao aho saingy. Saingy mbola tsy mahafoy an'i Loïc ianao ô! Hitanao fa misento fotsiny ianao. Satria marina no lazaiko. Fa eny e, tsy mampaninona ahy izany satria tiako ianao. Misy manantena anefa fa mbola ho avy ny andro tsy hisainanao olon-kafa intsony ankoatra anà. Njiva! Ah! C'est jeune ange e! Oay! Loïc sy ny olon-tiany vaovao angamba ireny miaraka ireny. Izao kosa ve dia mba rariny e! Indrisy fa efa eny an-tratran'olon-kafa ilay olon-tiako. Loïc! Dia sahinao tokoa ve? Tia anao ange aho e! Tsy mahafoy anao aho Loïc a! Felana a! Inona ary ity ataonao e? Avelao izy ho any fa efa eto za hitia anao. Oay le ty e! Torana ity! Felana! Felana! Inona no ataoko re ry lanitra ô! Felana! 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 Dia izany re ny zava-nitranga tany ry Neny Voahirana. Ah! Tena raharaha izany anaka. Tiako ange izy Neny e. Fa nahoana no tena laozanao ahy e? Tsy nanao ratsy azy ange aho e. Felana! Aza dia lehilahy iray ohatran'iny ndry no anaovanao ohatran'izao e! Amboary ny fon-dry sy ny sain-dry an! Tsy mety amin-dry ange io ranomaso lava io e! Jereo raha tsy. Andrigako, mivontovonto be indray ny tarehan-dry. Ka mafy amiko izao ry Neny a. Hamoy fo afa-tsy sakan'ny saiko intsony ny mieritreritra an'izany. Eh, mipetraha tsara ianao anaka a. Fa ndry ve adala e? Mba hain-dry ve hoe fahotana eo anatrehan'Andriamanitra izany kasain-dry atao izany? Aoka moa izay ry Felana a. Inona ary ny zavatra mba tian-dry atao mba hialan-dry amin'izao famoizam-po be izao e? Tsy misy e! Tsy misy. Raha sitrakareo dia avelao aho irery aloha azafady indrindra. Raha izay no tianao dia tsy maninona fa handeha ary aloha e. Angamba avelako aloha nareo ry Neny Voahirana fa handeha aho. E e, eo ange ianao e, vetivety fotsiny anaka. Andao ary fa tsy maninona. Atsy avelany atsy fotsiny vetivety raha sitrakao e. Hum, tsy maninona. Mampanahy loatra anaka momba an'io zanako io ka. Tsy haiko hoe inona no ataontsika mba tsy hanaovany toy izao intsony. Tena na za koa aza ange mba mitovy aminao izany ihany ry Neny e. Ny hany mba ataoko izao dia ny mba mampahery sy manao izay hampifalifaly azy. Mila zava-baovao izy io ry Neny Voahirana. Hay, dia zava-baovao inona hozy ianao ka? Mila maka rivotra any amin'ny tany lavidavitra any mihitsy izy io. Ny fahitany isan'andro an'ilay olon-tiany taloha iny koa manko no voamehy tsy zakany. Ka ny mahavaka ny saiko koa ange dia hoe aiza izy no alefa e? Hevitra mety mihitsy aloha izay hevitrao izay e! Ka ohatra hoe hoentina any ambanivohitra hafa any izy ohatra ko. Eny e! Aleo fa dinihana aloha ny amin'izay e! Fa rahariva izao mieritreritra ny hitondra azy ery amin'ny Ingahibe Razaka mpitsabo. Tsy maintsy entiny eny indray izao io amin'ity mivontovonto be ity ny tarehiny sy ny tongony ko. Tena tsara mihitsy ary izany ko. Dia mankahery anao hatrany re ry Neny Voahirana amin'ny ady izay atrehanao a! Aza manahy fa ao Izy Andriamanitra manampy anao. Aza kivikivy izany fa eto aho hiady hiaraka aminao. He, misaotra betsaka amin'ny fampaherezana re anaka. Enao no tena isaorana mba nanao izay mety amin'io zanako vavy io e. Raha tsy teo tokoa manko ianao a, dia iza no mba hitondra azy hivoaboaka ohatran'ireny? Za hainao tsara fa be raharaha be atao ato an-trano sy eny an-tsaha mantsy ko. Haiko tsara re izany ry Neny a. Tsy misy tokony hisaoranao izany. Ah, fa angaha mangata-dalana amin'izay aloha? Eny ary anaka, andao ary e! Mandra-pihaona indray re e! Mandra-pihaona Neny! Mirary fahasalamana ao amin'ny felanao e! Misaotra indrindra anaka! Ohatray! F'inona no ataon-dry aty? Hitady an'i Loïc raha ao izy azafady. Tsy misy an'izany ato fa lasa ndry mandeha any sao azo mafimafy aty amiko aty an! Mbay ndry idirako fa tsy ndry mihitsy no ilaiko fa Loïc. Tonga dia aza manao force eo tena fa lasa mandeha ihany a! Sao dia efa nifoka bozaka tany ity dia tsy nahazaka tany dia izao ny vokany. Aza bahana ndry ny lalako fa avelao aho hiditra e! Miala hoa! Fa, fa inona izao kitaba be ato izao e? Ohatry, felana, fa mbola inona moa ny itonatonananao aty amin'ny misy anah aty? Loïc. Hein? Tsy efa ampy anao ve ireny teniko ireny hoe tsy ilaiko makamaka aty intsony ianao? André letsy, za ange tsy nanao ratsy anao e! Mbola tia anao aho fa maninona no te hatositosika ao e? Tsy tia anao intsony aho e! Inona amin'izany no tsy mazava aminao? Eny tsara izany e! Efa tsy tia an-dry intsony izy fa mandehana mandeha any! Mba mahalala ry ihany na tsy tiana fa aza misisika ohatran'ny suppositoire eo a! Loïc a! Mbola manantena anao ange ny foko e! Inona anefa ny ratsy nataoko anao no tsy itiavanao ahy intsony e? Tsy misy fa ianao mihitsy no tsy tiako tsony. Sao dia heverinao fa adala ary aho miaraka amina sipa otranao zao? Ary tsoriko aminao a, fa tsy misy fitiavana anao zany tato anatiko tamin'ireny fa juste nataoko fanalana azy fotsiny ianao. Efa manana an'ity anjeliko ity aho zao dia lasa ianao mandeha any. Hay ianao tsy tia ahy akory. Ie. Mba mahalala ry anona menatra a! Efa tsy tiana mbola misisika ihany. Hita hoa akiko. Eo mihitsy aloha asiana bisous kely mihitsy ho hitany hoe vao maso be an'io sao tsy mino izy hoe miaraka tsika. Ao bisous. Tsy vanona ianao ry Loïc. Dia sahinao no milaza an'izany amiko. Satria nataonao saribakoly fotsiny aho izany fa tsisy fitiavana akory na kely aza tao aminao. Fa mbola hazavainy impiry aminao izany e! Ary mandehana hoa ianao mandeha fa efa manomboka mivotovoto indray ity tarehinao ity. Sao hanahirana anay eto. Ndana! Aa! Tsy miala eto aho e! Ataovy izay ataonareo. Oay re ty e! Fa ty sipa ty ve adala e! Mbay rangahy ianao teo nidiko varavarana ka! Tsy hiala eto aho fa ataovy izay ataonareo. Tsy hiala izany tena a! Inona no titatazo? Vonoy aho fa tsy rarahako izany e! Vonoy aho ho faty. Felana, Felana a! Efa nampoiziko mihitsy. Inona ary ity ataonao ry Felana? Andao hiala aty eto fa manala baraka. Miala ianao Njiva! Felana a! Ho eto miala eo mihitsy lesy ny ankizy ry zandry fa mitondra onde négatif aty fotsiny a! Sao torana eo koa ka hanahirana eo indray. Felana, Felana. Inona ary ity ataonao e? Ndao hody izany malalako izany. Andao ah. Etsy fafako ny ranomasonao. Ity misy rano aloha sotroy dia mangina amin'izay. Marary ihany foko ry Njiva. Tsy zakako intsony e. Aa, aza miteny an'izany fa ianao ange tiako e. Tsy hanary anao izany aho. Mangina izany malalako izany dia ndao hody. Tena vokatry ny foko akia ny nilazako an'izany ry Felana a! Tena tia anao aho fa tsy misy fitsaram-belatsihy mihitsy. Tena marina a! Ie. Andray! Za koa nge tena tia anao ry Loïc e! Mbola tsy nitia olona ankoatry ny lahy teo amin'ny fiainako. Zany? Za koa ange akia e! Mbola vao ianao izao no vehivavy niaraka tamiko voalohany. Aza arianao intsony aho ry Loïc a! Efa babinao tanteraka ny amiko ka tsy mahasaraka anao intsony aho. Averiko ihany fa aza manahy hoa aza malalako izany kony a! Dia vitanao ve ry Loïc? Sahinao no milaza fa hoe tsy tia intsony ianao? Fa tsy afaka miaraka aminao intsony hoa za. Rehefa tena nandinika aho dia tsy mety mihitsy ny antsika. Fa heverinao fa hanaiky an'izany moa aho? Satria kilalao fotsiny no niheveranao ahy hatrizay? Hein? Kilalao angaha ny vadako no viravirainao fotsiny? Tsy izany re fa tena tsy mety ny amintsika a! Misaotra anao aho tamin'ny vitanao rehetra tamiko fa tsy maintsy misampana eto ny lalantsika. Loïc a! Tsy manaiky an'izany kosa aho e! Tena tia anao ange aho e! Tsy mbola nanao ratsy anao aho na hoe nanitsakitsaka anao. Dia izany ve no mba valim-pitia atolotrao ahy e? Tena mifona ary felana fa tsy fidiny anah izany a! Tsy fidiny? Fa maninona no hoe misy tsy fidiny e an? Hum! Tsy haiko intsony e! Izay ihany no nitsoka anao taty fa afaka mandeha amin'izay ianao. Ah! Tsy miala eto ary Loïc raha tsy mazava tsara amiko ny antony an! Angaha izy io kilalao ka hoe ravaravaina fahatany amin'izao ka! Tety e! Tsy tia anao intsony aho rangahy fa lasa ianao mandeha any ah! Ohatr'izay le aza! Satria azonao izay nilainao tamiko dia arianao aho! Lasanao ny mamiko dia avelanao ah! Tsia kosa ry Loïc a, tsy misy misaraka izany eo. Eh, mbà ianao any fa aza tazomina intsony ny tanako e! Lasa ianao! Aza atositosika ohatr'izao aho Loïc fa mbola tia anao nge aho e! Ah, miala tsiny ary Felana a! Loïc moa e! Loïc! Loïc moa e! Aza atao an'io aho Loïc a! Tsy zakako intsony e! Tsy te hiaina intsony aho. Tsy te hiaina intsony. Felana, Felana, Felana mifona moa kia. Aza manao tahaka io kindria. Mijaly loatra ndry ka tsy tantiko e. Maninona manaotao foana Felana? Miangatra loatra izao Andriamanitra izao e. Fa nahoana no tena ampitondrainy azy fijaliana mafy tsy zakako ohatr'izao? Aa tsy miangatra izany iky izy a! Hainy izay hahasoa ny fiainan-dry e! Matoa misy izao a, dia misy antony ao. Efa ça va tsara ny malalako? Hum, etsy aloha tantanako fa sao dia misolifatra eo ndry. Salama tsara letsy ah. Te haka rivo-baovao any amin'ny tany tsy hitako any mihitsy aho izany. Dia mety hoe aiza ny toerana mba tianao aleha ka? Raha ny tiako izao an, dia any ambanivohitra lavitra be any, any amin'ilay mangingina be any. Izany e? Ie, leo be an'ilay eto amin'ny tanàna eto aho. Humm! Raha izany tsy aleo manomana ny fotoana dia ho entiko mankany ambanivohitra any ndry e! Sa tsy tian-dry izany? Aa ka! Tsy hoe miaraka amin'iza na amin'iza loatra ilay tiako fa mba za rery ihany. Na miaraka amiko aza ve? Eny ho'a! Te ho irery be izany fiainako izany. Te hahita olom-baovao ankoatry ny olona efa fahitako isan'andro aho. Izany ve akia? Tiako anefa izao raha mba tsika sy ianao no miaraka. Saingy indrisy fa tsy mety aminao moko. Efa ampy ahy letsy izao fitondran'lah mandeha makamaka rivotra izao ah. Mbola isaorako an'lah ihany izany satria mba mahafaka ny harerahan-tsaiko sy manamaivamaivana ny foko. Tsy misy tokony hisaoranao akia izany eh. Fitiavako anao daholo ny anaovako an'izao. Mba hainao moa hoe tena miredareda mandoro ny foko mihitsy ny afom-pitiavana anao? Haiko izany ry Njiva ah. Efa haiko efa ela be. Saingy mbola tsy te hirika fitiavana mihitsy aloha ny foko amin'izao e. Antray akia. Na izany aza ry Felana toa tsy azoko ihany ny amintsika ity ka. Miaraka ve tsika sa miarakaraka toy ny mpinamana fotsiny ihany? Tsy haiko, tsy fantatro. Ny zavatra fantatro aloha izao dia hoe mbola Loïc no mameno ny foko sy ny saiko amin'izao. Mafy amiko loatra izany teninao izany ry Felana. Tsapako manindrona ny any anaty foko rehetra any. Saingy atao ahoana moa e? Efa mba miezaka ihany hanao izay hamalifaliana ny fonao. Miezaka maka ny fonao saingy. Njiva a! Tena aoka mihitsy aloha izany resaka izany ho any ka! Tsy izany izao no ilaiko fa fitonian-tsaina. Azafady ary e! Saingy mino sy manantena fa mbola hitodika aty amiko ihany ny fonao indray andro any. Felana. Ahoana izay ry Njiva? Tia anao aho. Tsy haiko fa vao miha mitombo hatrany ny fitiavako anao. Mandratra ny fijalianao. Mankarary ny foko ny mihaino anao mihirahira olon-kafa ankoatra ahy. Saingy tsy mampaninona ahy izany fa ezaka hanohananao hatramin'ny farany. Rehefa sambatra ianao dia izay ny fahasambarako. Njiva a! Aza manao ohatr'izao ianao fa lasa marary koa ny foko ka! Izao no teniko aminao an! Raha tena tia ahy ianao dia aleo aho hiaina amin'ny safidiko. Na mijaly aho na sambatra dia angatahako ianao tsy hitsara ahy. Sitrapoko ny hanitsian'i an'i Loïc e! Eny na dia tsy tia ahy intsony aza izy. Felana a! Fa nahoana anefa ianao no dia mampijaly tena toa izao e? Tsy haiko intsony e! Tahaka ny siny ny anto-foko ka tsy malalaka ohatry ny rano. Mivavaka ho anao aho mba ho afaka amin'izao lavaka mangitrokitroka izao. Humm, fa sao dia tokony efa handeha hody amin'izay aloha tsika fa efa manomboka ho hariva koa izany andro izany. Marina izany. Aleo tokoa mody ndrao tratra hariva be aty. Loïc a! Fa maninona no tsy henoinao mihitsy rehefa miteny e? Tena azafady akia Malala fa tena mbola variana be amin'ny asa koa aho. Na hatraty an-trano aza ve lesy mbola miasa ihany elah? Shh, tsy rarahin'lah mihitsy aho. Ka ny asa anie bebe tsy azo atao ambanin-javatra e. Raha tsy miasa angaha za hahita vola hividianana lamaody sy ny tariny ondrila avy eo? Ka na izany kosa aza e! Mba asiana fotoana koa mba hiresadresahana sy hifanakalozana fa aiza ve dia ho apototry ny ordi eo foana elah. Malala koa izany dia be dongotsin'ireny iny ireny e! Hanao rapport amin'ity asa vita androany ity sisa akia za dia hiala amin'izay aho, izany? Eny ho'ahy e! Zay moa mahandry tantanako. Kely sisa akia. Aleo fa efa hamono ordi sisa dia vita e! Zay! Ka eo amin'izay ary e! Mihaino malalako aho. Nanao ahoana aloha journée an'lah e? Tao akia, asa be manadala foana isan'andro izao. Tena hoe valabalaka mihitsy ange za io e. Zany ve? Ndry reraka le malalako marina. Etsy ary aloha otroro kely ny sorok'elah e. Zay mihitsy ange le tsy hafozako an-dry ity bebe e. Ay! Azoko ery izany aiko izany. Somary ataovy ambanimbany kely hoe akia. Aiza? Eo. Eto? Eh, eo. Ao ary e. Ah, kay. Eo mihitsy akia mon amour. Zay mihitsy le tsy hafozako an'lah. Mahakarakara vady. Efa mba nahazo aina elah? Mbola ampiana? Satriko dia satriko tokoa akia fa tohizo ihany a. Etsy ary e. Zay! Fa malala ô! Ahoana izay rahavako? Misy zavatra lazaiko amin'lah ty. Mino aho fa hahafaly an'lah zao izy ty an! Saika ataoko cadeau an'lah amin'ny anniversaire an'lah fa mbola ela loatra ka. Fa inona indray moa izany zavatra lazain'i chérie-ako izany e? Sady mino aho izao fa arahana atolotra mihitsy izy izany raha araka ny fahazoako azy an! Voalazan'lah lesy ah! Eo ange akipio kely ny mason'lah e! Eo ary e! Ka ahoana amin'izay kia Malala? Dia sokafy ohatran'izao ny tanan'lah. Ohatr'izao ve? Hum, ohatr'izao mihitsy. Zay! Ty ary le fanomezana tsara indrindra an'lah e! Sokafy amin'izay ny maso. Oay le ty! Fa ahoana ty? Toa test de grossesse? Mbola satriko foana akia hanoroka ny molotrao aho. Felana ô! Ahoana izay malala? Tianao ve raha ampiakariko ravaky ny tokantranoko ianao? Tia anao loatra aho ry Felana a! An? Tena marina ve ry Loïc? Eny akia. Satriko dia satriko tokoa akia. Za koa ange tena tia anao e. Babonao tanteraka ny amiko manontolo. Tsy afaka miaina tsy misy anao aho e. Efa nofidiko tanatin'ny maro ianao Malala. Na iza na iza mikasa handrava amin'ny amintsika dia ho very maina izy. Efa mafy orina ato am-poko ny fitiavako anao ka tsy ho ravan'iza n'iza. Vonona aho ny hampakatra anao ho vadiko ry Felana. Misaotra anao ry tiako a. Tena sambatra aho manana anao. Izany? Ie. Ela nandriako lehilahy tahaka anao izao fa izay aho vao tojo ny toa anao. Efa nangatahako andro aman'alina tamin'ny Tompo ange izao e! Ka hoy aho hoe, Indro aho manaiky ny hampiakarina ho ravaky ny tokantranonao. Misaotra akia vady malalako a! Dry, fa inona koa ity ataonao ry Loïc a? Fa maninona ianao mandohalika tahaka an'izao e? Eny akia, mandohalika eto anatrehan-dry aho satria resinao tanteraka. Babonao ankehitriny ka miondrika am-panajana eto anatrehanao. Loïc a! Mitsangàna moa teo izany malalako izany e! Io moa e! Tsia ka! Mbola tsy hitsangana teto aho raha tsy voatolotro anao ilay mariky ny fahareseko. Indro akia, raiso. Loïc? Tsy nampoiziko. Eny akia. Andray. Raiso ity peratra ity ho mariky ny fitiavako anao tsy mivadika. Faly be aho. Etsy, etsy, atolory ahy ny rantsan-tananao havia. Loïc a! Te, tena tsy nampoiziko marina e! Babonao tanteraka. Izaho koa tena tia anao malala a! Itsorohako ny molotrao. Loïc! Oay, hay nanofy aho kay. Nanofy an'i Loïc indray aho. Indrisy akia malala. Te anaty. Finoa ve sisa ny afaka mianoka ny fitiavanao e? Mamiko loatra ange ny anilanao e! Ky, fa toa tsy matory ndry e! Fa misy inona akia? Aa ka, taitra kely fotsiny aho fa mbola hiverina hatory avy eo. Fa inona indray ho'a zao mampitomany an-dry izao o? Tsy misy re ry Neny a! Tsy misy ko mitomany. Aa, aleo hiverina hatory amin'izay ka! Izay fa soava mandry Neny. Eny indray ary ko! Matoria amin'izay fa mbola mankifo maraina koa nge rahampitso andeha hivavaka e! Eny re ry Neny a! Fa inona koa ty ry Jessie a? Fa nga nisy nifanaraka an'izao teo? Fa toa tsy mahafaly an'lah ny fahitana an'iny test de grossesse positif iny e! Fa ahoana ry Loïc a? Tena tsy nifanarahana kosa izao ry Jessie a! Antray! Mbola tsy te hiteraka ary mbola tsy niomana ny ho ray izany. Tena mbola tsy vonona ny amin'izany aho ka! Mba kôzy e! Fa ianao ve ry Loïc adala a! Azo sakanana angaha ny fisian'io zaza io ato an-kiboko ato? Efa ao io ka tsy afaky ny hihemotra intsony tsika. Ka inona ary ny tianao atao e? Mila miroso amin'ny fanambadiana tsika fa tsy mila takandro intsony izany e! Mila mampilaza amin'ny ray aman-drenintsika avy tsika ko! Maninona tsara? Izany ko! Fa ianao angaha efa nitapy sa nivadika atidoha e? Sao dia heverinao fa lany atao sy tsy misy atao ohatranao ary izao bandy izao ka fatipatoranao amin'izany zavatra izany? Antray ry Loïc! Izany e! Dia sahanao izany ny anaranay mianaka? Sahanao ny hamelamenaky ny ainao? Tena miala tsiny aminao aloha ry Jessie fa tena tsy afera izany kôzinao izany a! Fiainana vao manomboka ity ve dia dedavinao fatipatorana sy gejaina amin'izany? Ah! Azafady a! Loïc a! Dia tena sahanao tokoa ve e? Soa mba tsy hainao ary ito miresaka amiko ito e! Za dia za tokoa ity fa mety mbola difotry ny ranomaso angamba ny masonao dia tsy mahalala anah tsony. Sao dia mba tsy rariny tsony izao ry Loïc a! Inona ny tsy rariny e? Arianao amin'ny andro sarotra ve aho sanatria? Ianao mihitsy rangahy no tsy nahay nitandro tena dia izao ny vokany ah! Izay mihitsy no mahavoa an'ilay sipa kely saina sy zara raha nandalo fianarana itony, na ny manisa andro aza tsy hainy. Antra ry Loïc! Izany e! Sao dia efa tafahoatra loatra izany zavatra lazainao izany e! Ka zany no marina na faly ianao na tsy faly e! Tenenina hoe ndehana mianatra ny hanambady no mahamaika. Ary zao rangahy ny koziko aminao a! Rahampitso dia rahampitso ihany dia raofina entanao dia lasa ianao mandeha any fa tsy mila anao ato intsony aho. Mazava? Ah kosa e! Tsy manaiky an'izany aho e! Tsy miala ato izany aho! Raha tsy alina io andro io a, efa nitaritarisiko nivoaka ny varavarana tany ianao saingy tsy hanao an'izany aho aloha. Tsy vanona ianao ry Loïc a! Tsy matahotra an'Andriamanitra ianao e! Off, off, je m'en fous ry kala a! Tsy misy raharahiko izay lazainao na hanozona ary ianao. Zay fa matoria amizay e! Tena miala tsiny mihitsy aloha ry Njiva fa tsy afaka miaraka aminao aho androany an! Reraka aho, marina e! Eny ary raha izay no mety aminao e! Fa andraso fa misy zavatra omeko anao ity. Inona izany? Ity akia, misy fleur kely novimbiniko an-dry ity. Mena midorehitra manamarika an'ilay fitiavana miredareda ho anao ity. Shle, ity e! Fa ataoko inona koa ary itony e? Tsy mila an'ity aho! Andray ry Felana, fa maninona no dia nitsahanao ilay izy? Ka tsy tiako e! Aza mamendrofendro ahy amin'ny zavatra ohatr'ireny ianao, sa mandatsa amin'ny fahavoazako koa? Aiza koa akia no dia hoe mandatsa an-dry aho a! Felana, azafady akia raha toa ka nanafintohana an-dry ny fihetsiko teo a! Aleo fa tsy ataoko intsony. Hum, tsisy faty ka! Fa sao dia afaka mandeha mivoaka aloha ianao fa te ho irery aho izany e! Avelako ianao avy eo fa miangavy anao mba hihaino ahy na dia farany aza. Fa mbola inona ihany ny anao e? Felana, zao akia ny teniko a! Hum. Tadidio fa tena nitia anao tamin'ny foko manontolo aho. Tsy nanilika anao na dia indraindray aza ianao miezaka amin'ny manilika ahy. Tsapako tsara ny mahazo anao. Saingy efa niezaka aho nanao an'izay rehetra azoko natao taminao. Angamba tsy hierika amiko mandrakizay ny fonao. Ka hoe hamaranako ny teniko hoe mahaleovà mahalasana akia. Mahita azy irina dia mirary an-dry hatrany ho sambatra. Dia izao foana tsarovy hoe rehefa sambatra ndry dia faly aho. Fifaliana ho ahy ny tsikitsiky ndry. Zay. Eny akia. Fa ny hamaranako azy dia izao ry Felana a. Hoe ahoana? Ko ianao. Voaray fa misaotra. Angata-dalana ary aloha aho e. Velomy Felana. Mirary soa hatrany a. Misaotra dia ianao koa ry Njiva a. Ndry! Fa andeha ho aiza sahady ny Njiva teo anaka? Ah, ry Neny ah, tsy haiko. Aleo izy handeha e. Fa misy inona indray anaka? Mifamaly indray nga nareo e? Tsy miady sady tsy mifamaly izay ry Neny fa tsy tiako fotsiny izy hijanona eto ah. Halako, halako. Ah, indray akia e. Ndroandry izany izy teo iny? Ka ndroako fa ataoko inona eto indray ary e? Hanampy ny fahoriako? Na izany aza akia, mba atonoy ihany ny fo fa dia aza manao fihetsika ohatr'izany e! Mbola ho ilainao ange izy indray andro any. Aa e! Ok re ry Neny a! Fa mangataka aloha za ry Neny a! Aleo mba mivoaka kely fa ny ho irery izao no ilaiko amin'izao. Eny ary e! Raha izay no tian-dry. Sady andeha hidina eny an-tsaha eny koa aho izao e! Saika hotaomiko ndry hoe andao hanaraka ahy kanefa. Aa! Tena tsy mazoto amin'izany aho ry Neny a! Mazotoa ianao. Eny ary retsy a! Felana! Felana! Andraso akia an! Felana! Oay! Loïc! Fa mbola inona indray moa ny antsoinao ahy? Angaha moa ianao mbola mila indray? Ah! Bonjour aloha ndry e! Tsy misy arahaba akory ve dia izany sahady ny fanontanian-dry? Bonjour! Fa ho aiza ndry izany e? Andeha hianatra angaha? Andeha hamonjy cours de danse ery Ampefiloha aho. Izany ve? Ndao ary fa ateriko ndry e! Ah! Ka! Avelao aho handeha irery fa misaotra. Humm, miavonavona indray Felana a! Fa mbola inona ihany nefa ny ilavanao ahy e? Tsy efa ampy anao angaha ireny vava be nataonao ahy ireny? Eny e! Ka izany indrindra no antony nanantonako an-dry ange e! Te hiala tsiny be amin-dry aho tamin'ireny fihetsiko ireny. Tena mifona akia Felana a! Tsy vokatry ny foko ireny. Ndry ange ka mbola tiako e! Mbola tia ahy hoe ianao? Mbola tiako an ndry. Aza mirediredy hoe ianao ry Loïc a! Hajao tsara ny olon-tianao fa aza rafesinao amiko akory. Felana a! Tsy tena tia an'iny aho fa ianao no tiako. Mamiko loatra ianao raha afako ka tsy mety mahasaraka anao aho. Felana a! Raha sitrakao dia ndao tohizana ny amintsika. Vonona noho ny trano ratsy rehetra vitako taminao aho. Sady tsoriko aminao fa efa tsy miaraka intsony ange za sy Jessie e! Ary aza mandohalika ohatran'io moa ka mamenatra olona. Ka tena tia anao loatra aho ry Felana a! Tena nanenina mafy aho tamin'ny ratsy vitako rehetra taminao hatrizay. Loïc. Miniana aminao aho fa tsy hamerina intsony raha mbola manaiky ny fitiavako ianao. Fa tena vokatry ny fonao ve izany? Humm tsy mino aho ka. Tena vato am-poko akia izany an! Mba raiso ity foko ity fa mbola tia anao. Loïc, te ho vitako ve sanatria e? Vitanao izany malala a! Henoy ny fidoboky ny fonao dia lazao amiko izay ao. Mino aho fa hanaiky indray ny fitiavako izy. Loïc a! Za koa. Indrisy mantsy ry Felana. Tena mbola tia azy marina ianao. Humm, atao ahoana e? Samy manana ny safidiny ny tsirairay. Tsy taty amiko ny aty fa ny safidiny fa mbola tany amin'ilay olona nitiaviny voalohany. He ndry reto izy e! Mifamihana, mifanoroka, sahala an'ireny tsy ho faty ireny mihitsy. Tsy misy henatra intsony ety an-dalambe ety. Ah, indrisy mantsy. Diso hevitra tamin'ity indray mitoraka ity. Saika hanaraka anao ary Felana. Saika mbola hiala nenina taminao kanefa izao ny zavatra hitako. Aleoko miala teto fa nandraiky narary aza ny ambavafoko izany ka. Matokisako fa tsy hampijaly an-dry izany intsony aho. Izany malala a! Eny akia, ianao ange Tena tiako loatra e! Mahatsiaro banga tanteraka ny fiainako tsisy anao. Ka andao amin'izay ary andeha fa sao dia tara kitra ndry e! Misaotra anao Andriamanitra fa tafaverina soamantsara eto an-tratrako ilay olon-tiako tsy foiko a. Toa velom-panantenana indray ilay foko efa saika naratra mafy teo. Tena sambatra aho. Ndry! Falifaly anie izany zanako izany e! Fa nisy inona hono? Hmm, tsy misy niniana ry Neny a! Ndry! Mba faly fotsiny aho avy tany amin'ny salle de danse. Izany a! Tantarao ary aloha ilay mahafaly e! Ah, mba nahita ankizy maromaro mbola tsy fahita ry Neny a! Sady nahazo, sady nahazo namana koa. Cool be zareo a! Hay kosa! Maha mora nifandray tamin'ny ankizy ihany ndry izany. Faly aho rehefa mba mahatsiaro faly ndry e! Sady izany koa ange ky ny ilain-dry e! Tarehy mahafatifaty kely io dia mitady ho sombana amin'ny ranomaso fotsiny. Eny ry Neny a! Efa taloha izany fa tsy amin'izao intsony. Izany an! Miezaka mampifaly tena izao ny atao. Sady neny ve tsy mandinika fa lasa nihena kely an! Tena hitako tsara mihitsy akia izany an! Ndry koa moa nandritra an'ireny zavatra nahazo an-dry ireny dia lasa tsy misakafo mihitsy fa dia zara raha mihinan-kanina, miverina aina lava ka aiza no hahazo aina e! Mafy kosa ange ireny ry Neny e! Tsy taminao marina manko ny toerako a! Tsapako tena tsapako tokoa akia izany an! Dia manantena aho izany fa hiova amin'izay ny zanako an! Neny koa mampime ka! Eo re ry Neny fa tsy hanao ohatran'ireny intsony aho. Fa efa masaka ve aloha ny sakafo ao e? Drii! Vao teo mihitsy aho rano nandoatra azoko. Efa misarona sy mifono anaty bodofotsy eo ny anjaran-dry re e! Za moa efa nihinana fa tsy nahandry an-driko. Hum, tsy maninona re izany an! Aleo aloha hisakafo fa tena noana mafy aho izany. Izany dia mazotoa akia sady efa nataoko tamin'ilay laoka aty ndry mihitsy ny ao an! Inona izany? Piti-pasy henakisoa ve? Ao, jereo ao akia! Eny indray ariko. Dry, f'inona ity taratasy mipetraka eto ambony latabatra ity ry Neny? Aiza akia izany? Hitako. Oadray marina tokoa. Ah! Taratasy ho an-dry iny ah. Naterin'i Njiva teo iny hoe homena an-dry hono. Njiva? Mhm. Fa taratasy inona hono ity? Ah! Dia tsy haiko akia fa nateriny teo fotsiny iny ah. Tsy fantatro aloha izay ao anatiny ah. Fa sokafy dia vakio e! Eny ariko. Aleo fa rehefa avy misakafo aho mamaky an'ity e. Eny ary retsy a! Dia tonga soa ato an-tranontsika akia ry Anjely keliko a! Eo mipetrapetraha. Misaotra. Mahafinaritra be foana ato aminao. Ah, sady manimanitra ery. Zany? Parfum vao novidiako omaly akia izany a! Haiko tsara mihitsy fa ho tian-dry izao izany. Oui, tena tiako be. Andray e, jereo koa ity fleur eto ambony latabatra ity. Tsara be. Naturel ve izy izany? Eny akia, indro, indro raiso fa atolotro an-dry. Wow! Misaotra betsaka akia. Tena sambatra ery aho manana anao. Eo mihitsy aloha omeko bisous kely ny malalako ka. Mouah! Oay e, mamy ery izy izany. Fa andraso vetivety aloha a. Efa misy tsakitsaky sy zava-pisotro nomaniko antsika ao. Vetivety a! Ndao ary e, miandry anao aho an! Ah, izay vao tena nisinda ny aretina rehetra saika nikiky nahafaty ahy. Loïc, niverina teto an-tratrako ihany ianao. Tsy nampoiziko mbola intsony ny fifankatiavanay. Misaotra anao Tompo fa nifaly ihany ny vavako a. Izay ihany ange aho dia miverina akia e! Reto, reto akia ny tsakitsaky sy zava-pisotro isan-karazany a! Eo makà. Oay re, tohizo e! Tô be dia be letsy! Reo ve ho lany daholo? Ayy! Mbola oviana koa vao hariva ny andro e! Lanintsika ireo mandra-pahatongan'izany. Fa enao koa aloha tsy laitra mihitsy amin'ilay alikaola a! Isaky ny miaraka izany tsika dia tsy maintsy misy tavoahangy toaka foana mijoro eto. Ndry koa o! Mba ampiakarantsika feeling na tsionina na sivako an'io ah! Sady amin'ilay tena ambany degré ange io e! Tsy dia ilay mamimamy. Ka na zany aza aho. Kely fotsiny akia. Eo fa hi-servir kely an-dry aloha za. Ty jus ty no araraka ato anatin'ny veran-dry fa tsy toaka akory e. Misaotra. Eo, asio tsinontsinona kely ary aloha e. Tchintchin. Zay! Ho mamy hatrany anie ny fiarahantsika. Mamy hatrany. Loïc a! Tena mbola tia marina ve elah e? Felana, averiko impiry amin-dry ara fa tena tiako be ange ndry e! Tsy rediredy izany sanatria fa tena fitiavana avy ato am-poko. Dia maninona ary aho no nampijalian'lah foana hatrizay e? Mba tsapan'lah moa fa tena tia an'lah tamin'ny foko manontolo aho an! Elah ange ny voaloham-pitiavako e! Sady ny santatra voalohany sarobidy indrindra tety amiko. Tena mbola ifonako akia Malala a! Tena diso tamin-dry aho sady tena menatra be an-dry. Onerako akia ny ratsy vitako a! Felano. Ahoana? Tsy an-dry ange za e! Tsy haiko miaina tsy misy an-dry. Loïc a! Aza ataonao an'izao aloha fa Midobodoboka be ny foko. Te hankafitiavana miaraka aminao indray aho e an! Te goka ny hamamin'ny vatanao. Te hitety ilay havoana ravahan-dohasaha sy ala maitso mavana mampiteby fitia. Felana a! Tiako ianao. Loïc, resinao aho. Iray volana sahady izay niverenan'ny fifankatiavanay sy Loïc. Tsapako aloha hatreto fa mbola tsy niova ny fitiavany ahy e. Ataony tsara karakara aho. Fenoiny fitiavana foana ny fiainako rehetra. Tia azy aho. Lasalasa saina anie zanako vavy izany e! Hay! Neny koa manaitra a! Izay nga vao avy any an-tsaha ianao ô? Ie, vao tonga mihitsy aho io. Fa inona hoa no mahalasa saina anao e? Nanao ahoana ny fianarana danse tany? Tsara? Tsy misy mahalasa ny saiko re ry Neny a! Mahafinaritra be ny tany. Hisy hetsika ho karakarain'ny tarika misy anay izay ary atao ato ho atoko. Eo am-panomanana ny affiche mihitsy izay izao. Oadray! Dia oviana hono akia izany? Amin'ny 18 juin ilay izy ry Neny a! Tongava Neny amin'io raha te hahita andihy a! Izany ve? Enga anie mba ho afaka aho aloha amin'io e! Sady hum! Mba te hahita an-janako andihy koa aho ko! Ka tongava ary e! Mba efa manahoana marina aloha fahitan'i Neny ny toe-batako e! Fa efa nisy niova ve? Tena efa nisy fiovana be mihitsy a! Tsapako mihitsy izany tato ho ato izay, lasa niha-nahazo aina ndry a! Tsy le Sozanina kely ireny intsony. Zay vao azoko ny aiko. Mba niezaka nanao izay nety re ary Neny a! Mba traitement amin'io protéine io koa sady arahana kotrana e! Zay mihitsy, ataovy ankizy e mety a! Mahafinaritra be izany, sady lasa mahafatifaty kely ndry a! Fa hono aloha e! Efa nandrahoan-dry maraina ve aloha ny varintsika ao izay e? Sao manko variana eto tsika. Eh, eny tokoa. Efa natainiko efa elaela ry Neny a. Hijery kely azy mihitsy aho io. Andehana ary jereo fa sao dia may ao e. Vetivety ary aho e. Ka ahoana akia izy ato a? Efa tsy nentiko ity aloha ny laokantsika roa e. Trondro nentin'i Fetra kely avy nojonoiny ity novidiako ity. Tsara kosa izany ry Neny a! Mba trondro indray izany ny laoka androany fa ohatran'ny tsy azoko mihitsy izany aiko izany hoa e! Aii! Fa maninona indray akia? Tsy haiko fa tsy zakako mihitsy ilay fofom-bary, tena. Andry akia ô! Ohatra e! Fa inona koa re ity mahazo an-dry ity e? Tsy haiko ry Neny fa. Tena maloloha be a! Felana, sao dia mba. Ka midira haingana ianao sao dia misy mahatsikaritra ka! Ary aleo hidiako ity varavarana ity. Humm, misaotra anao ihany aloha nanaiky nampandroso ahy na dia izany aza e. Dry, fa akanjon'iza ity ato aminao ity? Izy. Sady akanjom-behivavy anie izy izany e. Akanjon'ny zandrinay adinony teo io e. Tsy io indray akory no atao mahalasa saina be eo. Ary avia ety akaikiko ety no mipetraka fa aza eny alavitra eny e. Ko raha ianao no manantona ety e. Ndry koa dia be dongo ka. Tsy miova mihitsy. Ka ahoana? Zao no mety aminao? Humm, mba zay ahay. Ka zao ary e. Efa mifanaiky moa isika fa hiverina hifankatia indray a. Ilay zaza nahatonga ny tsy fanarahana koa iny efa tsisy intsony ka vonona ny handray anao ato an-trano indray aho zao. Eny e! Misaotra an'lah ihany aloha aho e! Tsapako hoe noho iny zaza iny no antony tsy nitiavan'lah intsony. Na za koa aza ange mbola tsy vonona ny hitaiza e! Soa fa afaka le izy. Fa mba tantarao amiko amin'izay marina aloha ny antony nahafaka an'iny zaza iny e! Angaha dia tena nanao fihetsiketsehana be? Ka angaha tsy efa saika nanaraka hatramin'ny aiko mihitsy hoy ianao e! Raha nisy kely foana dia efa tsy hitanao teto intsony aho. Fa ahoana ka? Ka indray maraina izay aho nandro tao amin'ny douche iny hoa no nisolifatra tampoka e! Nianjera mafy dia mafy aho ary nidona tamin'ilay sisina douche iny ny kiboko, ny lohako ary nitatazan'ny rindrina tao ka vaky kely mihitsiny. Ah, ataovy sérieux kosa e! Oui! Tena grave indray izany nahazo an-dry izany an! Dia nanao ahoana ny tohiny? Ka tsy zakako intsony ny fanaintainana tamin'ny vatako dia nitarika tsy fahatsiarovan-tena tamiko izany. Izany ve? Ngamba hendry neninay no nitabohako tao dia nikoropaka ry zareo namonjy ahy. Ah! Dia ahoana? Dia izay no tsaroako farany dia teny amin'ny hopitaly indray aho vao nahatsiaro tena. Hum! Lazain'ny dokotera fa afaka ny zaza tato an-kiboko taorian'ireny dona mafy nahazo ahy ireny. Dia fantatry ry dada sy neninareo izany hoe bevoky ndry? Ka teo vao fantany na niezaka nanafina be taminy aza aho e! Izay ilay hoe tsy misy marina izay tsy seho. Dia nanahoana ny fihetseham-pon-dry zareo nare an'izany vaovao izany ka? Neny moa ankona fotsiny fa dada no tsapako tezitra be tamiko. Moral ange izao azoko tany an-trano izao vao avy nivoaka ny hopitaly kelikely aho e! Normal be kosa fa tsy nampoiziny ilay toe-javatra e! Fa soa ihany ary ndry fa tsy naninona. Humm, zay aloha e! Mbola tsy dia en forme aho io na dia izany aza. Humm, mila maka aina be mihitsy ndry amin'izany avy marary izany a! Andraso marina aloha ka zavatra iarahantsika mihinana eto marik'izany retour en force be antsika izany e! Aza mampime eo lesy ka! Ndao ary e! Ndray ry Felana, hay ve ka bevoky ndry ity e? Tena tsy nampoiziko marina a! Dia ahoana izany izao ny fianaran-dry amin'izao? Tena afa-baraka mihitsy aho marina. Tena mifona anie fa nananao tao foana. Na za koa aza ange tsy nanam-po hoe ho bevoka e. Fa dia inona loatra no sesika tao anatin'io lohan-dry io e? Tsy mieritreritra akory ndry fa dia manao tao foana. Iza izao ny rain'io zanak'ndry io? Manontany an-dry ange aho e! Iza ny rain'io? Any izy any ry Neny a! Any aiza e? Teneno amiko hoe iza no nahabevoka an-dry? Tsy manaiky an'izao kosa aho a! Loïc ry Neny a! Izy no nahabevoka ahy. Ah! Loïc hoe e! I Loïc efa nanimba ny fon-dry sy efa naika namoizan-dry ny ain-dry iny mihitsy? Ie, izy indrindra. Andriamanitra! Fa inona mihitsy re ny ndry ity no misaina e? Olona efa nahavita nanao an-dry ohatr'ireny ve retsy? Inona ihany no mbola iarahan-dry amin'iny? Amin'izay dia hoe mbola bevokany ihany koa! Ka niverina nifankatia izay ry Neny a! Azafady fa nandiso fanantenana sy nanao izay nampalahelo anao moa za e! Tena tsy tantiko akia! Handray kosa akia e! Zao dia zao dia asaivo tonga eto amiko iny. Raha tsy izany an, dia raofy ny entan-dry dia lasa ndry manaraka azy any. Andray ry Neny dia sahanao ve ny mandroaka ahy e? Ka sahako mihitsy tokoa ka! Satria zaza maditra hianatra sy ho tafita no nasaina nilofosan-dry kanefa dia izao ny valibabena omen-dry ahy. Tsy manaiky an'izany kosa aho. Lasa ndry mandeha any dia aza miverina eto intsony raha tsy miaraka amin'ilay Loïc an-dozan-dry iny. Neny a! Inona e? Mifona moa za fa aza atositosika ao e! Neny a! Inona e? Neny e! Inona hoa? Neny a re! Andeha tokoa aho. Ilazako izy ho aty aminao ary. Mandehana mihitsy. Dia mbola averiko ihany hoe. Aiza miverimberina eto mihitsy raha tsy tonga aty ilay Loïc. Mazava? Neny a, zay fa lasa. Tena mbola mamy foana ange lahy ty ry malalako e! Bebe? Oui? Satriko foana tsy hody ndry fa hitoetra ato amiko. Mba zay lesy aloha ny androany fa aleo amin'ny manaraka indray ah. Sa mbola tsy afa-po i lahy? Humm, sarotra kosa aloha ny mandainga fa mbola tsy afa-po aho e! Maninona anefa raha mba mijanona aty amiko ndry androany fotsiny e? Tena tsy mety lesy fa ataon'i papa sy maman masaka amin'izany ah! Sady efa niteny tamin-dry zareo aho hoe hody androany. Andray kosa e! Dia lozan-dry sahady aho izany e! Nefa izaho mbola te hankafy an-dry amin'ity anio ity, dia tsy faranana raha tsy rahampitso. Eo fa manaraka mijanona aty amin'ilay e! Koa ny vadiko an! Hum, eny indray ary e! Inona moa no azoko atao ankoatra ny malahelo eo e? Fa indry ity aloha tena vao mainka miha-manja isan'andro isan'andro aman'alina e! Aza be fanjokafana eo koa elah ka! Hita fa marina izany ko! Tena efa saiky very aho marina. Soa fa nihaino ny vavaka nataoko ihany ilay Tompontsika ao an-danitra dia niverina ihany ry. Aza dia be atao sy mahita tenenina eo a! Kay marary akia izany Malala a! Ka masosotra tsinona ko! Soa ihany fa tsongotsongon'olon-tiana dia efiana na marary aza. Dia ataovy ihany hoe manaraka raha mbola te hahazo amiko ka! Anaty tranga elah? Dry, fa maninona mihitsy moa ndry no tsy ateriko ka? Tadiavin-dry ho lasan-dry zalahy any angaha ty anjely keliko mahafatifaty ty? Jeré mbola manao ihany. Aoka moa izay le tsongotsongo mamy kely fa marary ange zany e! Tokony efa hiakanjo amin'izay zao ndry. Ka efa hitsangana eto am-pandriana eto mihitsy aho zao ko. Oay! Fa toa. Loïc? Jessie? Fa ahoana izao? Fa inona koa ity miditra tsy manindony ity ry Felana? Mba mahalalà fomba fa tsy miditra ohatry ny omby ohatran'io e! Loïc? Tsy nampoiziko. Dia sahinao ve e? Fa inona moa mbola hifoana tomana an'ikala ratsy ity aty? Sa mitady indray? Ah, tsy hiady amin-dry ny alehako aty ka. Saika hanavatra kely an'i Loïc fotsiny aho dia handeha avy eo. Ka lazao haingana dia lasa ndry mandeha any e! Fa, fa inona anefa ny hafatra apetraky ndry amiko e? Te hilaza aminao fotsiny aho hoe bevohoka anao aho ka ilain'i Neny ho tonga any an-trano ianao izao ankehitriny izao. Maninona tsara? Fa inona ity zavatra lazainao ry Felana? Izay fotsiny e! Izay fa lasa. Fa ahoana izany ry Loïc a? Fa tena ahoana loatra re ry reny dia mizaka an'izao hazo fijaliana tsy zakako lanjaina izao e! Tena mafy e! Marary! Rotidrotika ny foko! Te handao an'ity tany ity aho e! Te hamoy fo fa tsy zakako intsony. Neny manilika ahy. Ny olon-tiako namitaka indray. Tena tsy zakako intsony e. Mifona fa tsy vitako intsony ny aina eto amin'ity tany feno hetraketraka ity. Eny e, tsy natao ho ahy ilay miaina eto an-tany. Any amin'ny tontolo hafa ankoatry ny eto angamba no mety hahasambatra ahy. Eny e, io ianao ry ilay rano itoeran'ny fantako mandrakizay. Hitoetra ao aminao manomboka androany. Ianao no safidiko ho fasana ilevenako. Alaivo hanaraka anao. Veloma ry tany. Felana! Felana! Aoka aloha! Felana! Fa inona ity ataonao e? Tsy mety izao ataonao izao. Avelaonao ahy. Felana! Avelao aho ho vato fa tsy natao ho an'ny miaina eto amin'ity tany feno sotasota ity. Tsia ry Felana. Tsy mahazo mandeha izany ianao. Tsy sitrak'Andriamanitra izao zavatra ataonao izao. Avotsoro ny tanako ry Njiva. Tsia ka! Tsy afaka hamototra ny tananao aho. Tsy afaka hanome lalana handehananao any amin'ny tontolon'ny maty. Mbola te hanavotra anao aho ry Felana. Raha sitrakao dia aza manao toy izao ianao. Njiva, fa maninona anefa ny sakananao tsy hiala eto amin'ity fiainana misetrasetra ity e? Avelao Anjiva, avelao. Satria tiako ianao ry Felana. Tsy afaka hanome ny malalako hanjakazakan'ny fahafatesana. Mbola tsy niova ilay fitiavako anao hatrizay rahavako a. Ok izay ry Felana. Mangina izany havako izany a. Ziva, tsy te ho velona intsony aho. Aza manao an'io moa akia a. Aza adinoina fa ny olona no tsy tia an-dry fa tsy za velively. Efa ela no naniriako anao hitoetra eto amin'ny fiainako mandrakizay. Tia anao aho ry Felana ary vonona hanavotra anao ao anatin'ny fahamoizam-po lalina. Menatra anao aho ry Ziva. Tsy mendrika anao aho. Avelao aho hanao an'izay tiako fa tsy te hibanjina akory ny tavanao e. Menatra aho. Tsia ka! Tsy misy tokony hamenatra anao amiko. Hum, fa ndao aloha tsika hody ry Felana. Ka tsy afaka ny hody any intsony any Ziva. Tsy avelan'i Neny mody any intsony aho. Hum, tsy misy an'izany akia. Andao fa tsy haninona anao izany Neny. Ndry ange akory tsy hoe nanao inona e. Tsy fantatrao marina ry Njiva a. N'inona akia? Tsy avelan'i Neny mody any aho raha tsy miaraka amin'i Loïc rain-janako. A! Maninona tsara hoe e? Izany hoe be. Be. Eny ry Njiva a. Bevoka ary tsy avelan'i Neny mody raha tsy miaraka mankany izaho sy Loïc. Ndray. Saingy ndry tsy nefa f'efa teny an-tsandrin'olon-kafa Loïc ny hitako raha za saika hiantso azy any an-tranony. Ah, ndray akia ry Felana. Tena tsy nampoiziko. Tena henjana akia izany mahazo an-dry izany ka. Fa. Eny e. Andao hody fa za no miresaka aminy eny. Hum! Hay moa dia vitanao koa ny nahabevoka an'iny kiala vavy iny ry Loïc a! Hum! Mafy ianao ka! Tena mafy! Chapeau e! Shh! Mangina koa ianao fa ny lohako ary izany efa marary mila tsy ho zakako e! Ie! Dia inona hono izany no nataonao? Manan'aina koa aloha nareo hanabevoka an'izao vehivavy rehetra izao e! Hum! Mba marina moa o! Aza dia mifanesy re ry Jessie fa vahaolana aloha izao no ilaiko fa tsy latsa a! Ka maninona moa raha ataonao ohatran'ny nanaovanao ahy ihany iny dia vita e! Tonga dia dakana degany be any fotsiny dia milamina tsisy tomika ny sainao. Sh! Eh ty e! Inona koa ary izany mahazo ahy izany? Ka tsy misy iraharahiako an'izany koa e! Ny fiainako mitohy hatrany. Sady efa entiko eo ianao ka mbola ataoko inona indray ary iny e? Eny ho ary Andriamatoa Voahiarimanana Loïc ô! Hum! Mafy ianao. Hisy! Ok izay e! Raha hendry izao ndry dia mba angalao rano aho hosotroiko. D'accord! Tsy ela ary haka an'izany ranonao izany e! Zay ihany ange aho dia tonga e! Ka ty ny ranonao. Misaotra akia a! Zay vao azoko ny aiko. Mahafinaritra mihitsy ange ndry ity ry Malala e! Zay mihitsy le tsy afozako an-dry. Ndry. Fa inona koa izao no mampikakakaka anao amin'izany ka? Le hoe tsy afozanao ako. Tsy azoko. Indrisy mantsy ry Loïc voay be ah. Tsy mahafoy ahy ianao saingy indrisy fa tsy maintsy hafoiko ao anatin'ny fotoana vitsy. An? Tsy azoko. Fa inona kosa izany zavatra lazainao izany ka? Hum? Miseho azy tsy ho tratran'ny aloka mihitsy manko ianao ity ny farany tratran'ny aloka koa ihany an! Heverinao moa fa badra hodra mihitsy aho ka hanaiky hiverina fahatany aminao raha tsy misy tanjoko aho? Olona efa nampitondra faisana sy nanambany ahy ve ataoko inona intsony? Fa, fa ahoana ry Jessie a? Fa inona no tianao atao? Valifatiko ry amin'ity ny nanaikako hiverina hiaraka aminao indray ah! Valifatiko miaraka amin'iny vehivavy renin-janakao iny! Ary tsoriko aminao an! Fa rano misy pozina mahery vaika iny nosotroinao iny! Ary afaka fotoana fohy dia handao ny tany ianao! Felana, Jessie manko e! Dia sahanao ve? Ary hitako moa any ohatran'ny lasa hafahafa avy nisotro an'ilay rano teo. Malaky tokoa ry ty a! Heverinao tsy narary ahy moa ireny latsa sy fanambaniana nataonao ahy ireny? Ny zanako afaka tsy fidiny. Alaheloko ange izany e! Ny ranomason'ireny vehivavy nalatsakao hatrizay koa misy vidiny ka matatesa e! Jessie a! Jessie a! Maina be ny tendako. Mamaivay be ny vatako iray manontolo. Tena mitady ho ritsaka aby izany rahako izany. Tsy avy miaina sempotra, sempotra. Dia veloma any amin'ny losifera any ilay tsy vanona ity a! Maty aho, maty. Zay! Vita ny amin'io. Ary aleo amin'izay mandeha sao misy mahatratra ato. Dry! Ay efa tonga ato ndry! Ary aiza ity Loïc nasaiko nentin-dry ity? Aiza hoa fa toa laozan-dry midorororo fotsiny eto? Ka, ka tsy nety naka aty nge izy ry Neny e! Sady tsy nampoiziko ny zava-nitranga tany. Hein! Fa tsy nampoizina ahoana koa e? Tsy mila fanazavana sy resaka lava be amin-dry aho fa zao dieny izao an! Dia horony ny lamban-dry, dia lasin-dry mandeha any amin'izay mahafaty an-dry any. Tsy ilaiko intsony. Neny a! Mifona moa aho e! Tsy fidiny ahy ange ry Neny e! Olombelona ihany aho ka mety ho solafaka. Hein! Tsy misy irarahiako an'izany e! Manala baraka loatra ndry. Mba ahoana hozy ndry ny vavan'ny fiaraha-monina amiko raha fantany fa hoe bevohoka tsy manambady hono ny zanako voahirana? Izay vavan'olona ve moa atao mahagaga e! Mifona moa ahy ry Neny a! Tena mivalo e! Mba ho aiza moa hasin'ny zanako raha roasinao aho? Matoa manao ry anona dia mahazaka izay mety ho vokany a! Fa ela be izany e! Reny an! Reny ny lamban-dry dia mandehana fa mahatofoka be anah mijery an-dry eto! Aza dia atsipitsipy tahaka io moa ny fitafiako fa malala mangorona tsy moramora an-dreo ange ahy e! Ka ndry tsy inona sahala amin'ny tsy lazaina ka! Ary raofy malaky dia lasa ndry e! Eny e, handeha tokoa aho. Saingy izao no tadidio hoe olombelona ihany aho. Mandia tany aho tsy maintsy solafaka. Miloloha lanitra aho tsy maintsy lena. Ka isaorako anao ry Neny ny soa vitanao tamiko hatrizay a. Andriamanitra anie homba anao sy hitsimbina anao. Ah, misaotra e! Sii! Ary lasa amin'izay fa mahavonto fo fotsiny mahita an-dry eto. Zay fa veloma mandrakizay ianao. Felana, ok akia, aza mbola mandeha izany ry, reko daholo ny resakareo teo, fa nahoana no dia mandainga amin'ny reninao ianao fa i Loïc no nahabevoka anao ry Felana a? Tsy tia angaha ianao? Maninona ny zanatsika no irinao ho kamboty sahady? Felana, raisiko ny adidy amin'ny maha zanako an'io zaza ao an-kibonao io. Njiva, fa inona ity lazainao? Eny tokoa, fa ahoana izany? Zanako ry Neny io an-kibon'i Felana io a! Nafeniny anao izany satria matahotra ny momba ahy izy. Noheveriny aho manko fa lasa any alavitra be any ka tsy hiverina intsony. Na dia efa niezaka niteny azy aza hoe lazao amin'i Neny ny marina dia tsy nety izy. Any heriny dia i Loïc no saika ho fatorany. Asa raha hitanao ilay taratasy nateriko tato farany iny ry Neny a! Taratasy milaza ny fandehanako iny. Marina ve izany ry Felana? Ary fa maninona moa no naferinao anah zany? Dia Njiva zany no tena rain-janakao? Eny tokoa ry Neny a! Za tokoa no rain-janak'i Felana, ary aty imasonao aho no milaza fa vonona ny hampiakatra an'i Felana ho ravako ny tokantranoko. Eny e, raha sitrakao moa izany ry Felana. Njiva! Fa inona daholo ireny fihetsika natao Ron ireny ry Njiva? Maninona no nanaovanao an'ireny? Satria tiako loatra ianao ry Felana. Tsy mety ravan'ny zava-misy ilay fitiavana niredareda tato am-poko. Tiako loatra ianao ka vonona aho hitia anao sy ny kilemanao. Vonona handray toy ny ray niteraka an'io zaza ao an-kibonao io aho raha sitrakao. Njiva, tsy nampoiziko. Eny akia, tsy tiako hirona any amin'ny famoizam-po tanteraka ianao ry tiako a. Mbola vonona hanatsotra ny tanako aho hanavotra anao. Lalina loatra ny fitiavanao ahy ry Njiva a. Nininikipy aho hatrizay tsy nahita ny fitiavana niboiboika tao anatinao. Sambany hafa ka tsy nanisy lanja ilay olona tena tia ahy. Izao vao tsapako fa izaho no vendrana hatrizay. Tsia ka! Tsy vendrana izany ianao fa tena tia. Tena tia ianao dia lasa nanao toa foana. Jamban'ny fitiavana an'ilay olon-tsy tia anao akory ka tsy nahita ny tao aoriana, izay nitia anao mangina. Mifona aho ry Njiva. Ifonako ny fanaovako tsinontsinona anao. Lehibe tokoa ny fitiavanao ahy. Navoatanao tamin'ny fara-atiko aho. Za le efa saika hamoy fo iny nosintominao tsy ho latsaka tanaty hantsana. Tsotra loatra ianao ry Njiva a. Tena tia akia aho. Diso tia anao loatra. Tsy sangisangy na hatairana, na ihany koa hoe fikatsahana tombontsoa fotsiny no nitiavako anao fa tena fitiavana. Felana. Ahoana izay ry Njiva? Oay, ary ino ity ataonao e? Felana. Mandohalika eto anatrehanao aho ary te hilaza aminao hoe vonona hampiakatra anao ho ravako ny tokantranoko akia aho. Indro, indro raiso ity peratra ity ho porofon'izany. Sitrako tokoa akia. Tia anao aho. Babonao ny foko. Atolory ahy ny ratsan-tanan-dry. Zahay. Misaotra malala. Tiako ianao. Izaho koa tia anao rahavako. Ndry dia lasa vadiko tokoa moa izany Felana? 2 taona za tsy efa ndresena kely. Mafy tokoa izay zavatra niainana izay vao tonga amin'izao. Tena tiako Felana. Tsy nampaninona ahy izay lasa any tany. Tsy nampaninona ahy ny nandre ho toy ny zanaka naterako an'ilay zanaky ny rafiko. Amiko dia tsy misy olana izany fa ny lehibe indrindra dia ny fitiavana. Ny hanasitrana an'ilay fery tao anatiny no tanjoko. Dia ny hitia azy an'ny maha izy azy. Tena tiako izy. Izany no hoe tena tia. Diso tia. Ndry, lasa saina be nge ny malalako izany e. Oay, ndry koa manaitra. Hay ve ndry efa tonga e? Tsy reko mihitsy. Hum, manahoana ny zazakely? Efa ela ary izay no tongako. Io izy io salama tsara io. Faly ery izy nentiko nivoaboaka tany. Hay kosa! Tsara akia izany a. Amin'ny manaraka rehefa tsy miasa dia mba tsika telo mianaka no mandehandeha any indray. Oay e! Tiako be lesy izany an! Fa inona hoa le mampiasa saina an'lah teo e? Hum, lasa kely fotsiny akia ny saiko tamin'ireny fiainana nolalovantsika ireny a. Tateraka ihany ny faniriako hiara-hitoetra aminao. Tateraka le ianao lasa vadiko. Eny tokoa akia e! Tanteraka ihany. Fa eto aho dia mbola te haneho fisaorana anao ihany tamin'ny nanavotanao ahy tanaty lavaka mangitsokitsoka. Raha tsy teo tokoa moa ianao an, mba taiza moa no niafarako? Aha! Ary aza mitomany ohatran'io moa e! Ndry ange tena tiako e! Tsy misy tokony hisaoran-dry ahy izany fa niterem-pitiavana aho dia lasa nahavita an'ireny. Aza manahy fa tena nitia anao aho ary mitia anao ary mbola hitia anao sy ny zanatsika mandrakizay. Misaotra Njiva. Tena tia ahy marina ianao. Tsapako ankehitriny fa diso safidy aho hatramin'izay tamin'i Loïc. Hay mbola misy tokoa ny olona tena tia fa tsy voatery hiaritra eo amin'ilay olona iray mampahory anao iny foana. Izany tokoa akia. Ny anjara tsy miolaka fa indraindray fotsiny ianao mety. Diso tia loatra koa ka lasa miaritra ny herifiry na dia efa hita izao aza fa mandratra ilay fifandraisana. Tsapako akia, mafy rehefa diso tia. Diso tia aho tamin'ireny ka lasa jamba hatramin'ny masoko. Ankehitriny aho lasa diso tia be anao fa tsy Loïc intsony. Humm, ary aza tonontononina eo intsony aloha izany anarana izany fa sao manangatra eo iny ka. Indrisy fa dia nampalahelo tokoa ny niafaran'izy iny a. Eh! Maty tsy mba nialà nenina akory. Ka maty nobizin'ilay olon-tiany tao hono iziko. Raha ny marimarina kokoa dia nanao valifaty taminy ilay zazavavy io ka nanome rano nisy poizina azy. Eny e, misy farany avokoa ny zavatra rehetra. Tsapako nijaly mihitsy ianao teo anatrehany satria diso tia. Nosoratan'i. Any koa ny nofy. Holalaovin'i Tahina Nantenaina. Daniel. Miaraka amin'i Miora. Naya Ravi. Ary Ny Antsa Randrianarisoa. Nandrindra ara-teknika. Ramose Tatanta. Nanatontosa. Axiel.